tsika andalo fotsiny ny andro raisam-pirenena amin'ny kolokolo sy taotsirabe tapa-kevitra ny faritry vakinankaratra sy ny antenimieram-barotra amin'ny toerana fa hifanomitanana amin'izany ady amin'ny kolokolo izany nanatrika ny fanavatsinio ny namana Ranaivomanana. Andray andraikitra amin'ny ady amin'ny kolokolo sy etatsimiakina eto amin'ny faritry vakinankaratra. Tsy antehiriziny fiziny amin'izany fa miaraka amin'ny tompona andraikitra avy eo amin'ny faritra izay nanao fanambarana zosiny ihany koa amin'ny fanavoanana ny kolokolo io. Tsy antehiry ihany koa ny faritra sy ny antenimieram-varotra na indostria io dia io ny tolo-tanana fa amin'ny Bianco. Ny aritra teo anivo ny sehatra tsy miakatra tokoa izany antsoina hoe kolokolo izany tonga ny fotoana anasina raitra. Alors la dingana voalohany nisy ny antsoina hoe code de conduite du secteur privé na fitsipim-pitonantena ny sehatra tsy miakina eo anivo izany fanarana izany izay mekeny ny sehatra tsy miakina teto amin'ny faritry vakinankaratra ary aparitaka manomboka izao ary ivoaka ihany koa holalàna arrêté régional. Izany code de conduite du secteur privé zany no atao hoe zany cadre juridique ao anatiny zany ady amin'ny kolokolo izany. Ny fahasahin'ny mpitondra mandray andraikitra dia hanome hery ireo mpandraraha ka hiteraka vokatsoa azy io ary koa fandrosoana ho an'ny firenena. Amiko dia ilaina ireny zavatra ireny satria mandroso itsika rehefa foana izany kolokolo ka ezaka lehibe nataontsika eto vakinankaratra ny fanaovako mahalehibe ny fahitantena iny sy ny iny. Raha teto amin'ny antenimieram-varotra sy ny indostria eto vakinankaratra no natomboka izao dingana voalohany amin'ny ady amin'ny fanafoanana ny kolokolo izao dia atao izay anaparitana azy amin'io antenimieram-varotra sy ny indostria 320 hafa eo anivony faritra 20 manerana Madagasikara. Toerana eto Antananarivo renivohitra isika ka hiazo ny dispensaire Sizal handalo ny BMH izay miankina amin'ny commune urbaine Antananarivo ezaka mba tsy hisian'ny fananahana tsy araka izay tokony ho izy no fototry ty vaovao tanteriny namana Narindra Rafenomanana ho antsika ity. Fahasalamana ara-pananahana efa oeritaona izay nanentana ny dispensaire Sizal eny anivo ny fokotany momba izay mba hialana amin'ny kinangana ny kitotoho indrindra ho an'ny vehivavy. Fokotany telo aloha hatramin'izao ny voakasika ity fanentanana ity dia manaritsy ho afovoany anaty azo isotry antetezana afo voany voalohany. Rehefa nahazo fanentanana zareo nahazo voalohany dia afaka manova toetra sy ny fomba mampanaonja. Mahafantatra na ny tokony hizorony izany amin'ny zavatra ataony amin'ny fiainana andavanandro. Ohatra ny raha ohatra amin'ny resaka fanalana ara-pananahana dia mifantatra zareo zany aiza ny toerana tokony aleha, iza ny tokony atonina, inona ny tokony ataoko raha ianjady izay indrindra amin'ny herisetra. Vehivavy 17 taona hatramin'ny 20 taona ny voaentana amin'ny fanentanana amin'ny fialana amin'ny kinanga ara-pananahana. Tsy mandeha irery ny dispensaire Sizal fa miara-miasa amin'ny mpanentana miasa an-tsitrapo. Ny ankizy zany amin'izao fotoana izao kely dia efa manamona fitiavana, dia efa tia andrakakana. Dia izay mahatonga ny aloha raisina ny kely ndraikany no raisina. Izay mahatonga ny misy zatovovavy zany ao dia misy koa renim-pianakaviana. Raha amin'izao fotoana izao dia tena ilaina ilay fanentanana fa zahay ary mbola mahita fa tsy ampy izany fanentanana io satria ilay fotoana fohy be fohy ilay olona ihany koa sahirana amin'ny fiainana tokom-piainana dia fa miezaka ihany izay mbola tohizana ilay izy raha amin'ny herintaona raha tsy misy izay. Nozaraina fanomezana teto amin'ny BMH isotry ireo vondrona anentanana teny amin'ny fokotany ho mariky ny famaranana izany hetsika izany. Ankoatr'izay dia anamarika ny andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny VIH sida ny dispensaire Sizal ny 20 Desambra hatramin'ny 17 ny volana Desambra ho avy izao. Aroso eto anio ariva ny vaovao ny sida avy any Moramanga toraka zany koa ny asa tanamaro na imo nanaovana alakandrano mbola avy any alaotra mangorona any koa ary farany ny ako ny fanomezana maro-boninahitra anay Maintomoblal lycée frère Omaly Antoandro tetsy amin'ny institution Sainte Famille misy 20 menadahy be zao izahay no mitolorana maro-boninahitra narivindray ary ny vaovaontsika miaraka amin'ny namana Lanto Malamara Sata. Sabia tsara tombo klasy tombo vavy.